Onotrany arahaba tompoko iverina iana ao anatin'ny fahavaratra mahazatra indray isika aloha atao anatin'ny 3 andro avy vokatra izay indrindra dia tombana nahazo vanatra ny ora-pahavaratra amin'ny fatra maro eto amintsika afa-tsy nany amin'ny motsiraka andrefana sy tsy mandrefana iny ihany no omaina ny andro amin'ny akapobeny. Raha mahakasika ny maripana indray tsy misy fiovana goavana atao anatin'izay 3 andro izay fa fanatrano manerana ny Madagasikara manankatra any amin'ny 7 degré mihitsy aza moa maripana ambony indrindra any amin'ny fatra avaratra andrefana iny. Andao jerena amin'ny antsiprià mihitsy ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina izay. Mety hisy orana tandrifindrahana ny motsiraka ny fatra Sofia Boeny torak'izay ihany koa motsiraka Vatovavy Fitovinany ary manodidina ny Manoro. Ny fatra hafa dia andrahona na andrahona mitsitokotoko amin'ny akapobeny. Raha ny tolakandro indray dia azorana tandrifindrahana mety arankotroka indraindray ny any amin'ny fatra Diana Sofia mihitatra trany Bongolava Analamanga Itasy Vakina Karatra Moromani mipakatra ny Matsiatrambony Orombe Anosy Atsimo Atsinanana Vatovavy Fitovinany ny tapany atsimo faritra Atsinanana sy Alaotra Mangoro ary ny atitany ny fatry Melaka sy Menabe. Ny fatra hafa dia ifandimby ao ny rahona sy masoandro na andrahona mitsitokotoko amin'ny akapobeny. Ny vinan'ny maripana manodidina eo amin'ny 20 hatramin'ny 20 degré ho an'ny afovoantany, 30 hatramin'ny 4 degré motsiraka Atsinanana ary 4 hatramin'ny 4 degré kosa ho an'ny motsiraka andrefana. Tafakatra 7 degré maripana ambony indrindra any amin'ny fatra Sofia sy Betsiboka. Ny vinan'ny toetry ny andro ny alahady indray dia ho hita taratra eny ihany ny ora-pahavaratra indrindra fiafaran'ny tolakandro na ny alina saika manenika amin'ny fatra maro eto Madagasikara any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana sy atsimo andrefana iny ihany no maina ny andro amin'ny akapobeny torak'izay ihany koa ny fatra Boeny. Ny vinan'ny maripana ny alahady izay dia manodidina eo amin'ny 20 hatramin'ny 30 degré ho an'ny afovoantany, 30 hatramin'ny 4 degré motsiraka Atsinanana ary 4 hatramin'ny 30 degré kosa ny motsiraka andrefana. Tsy misy fiovana amin'ny maripana ambony indrindra any amin'ny fatra Betsiboka sy Sofia fa eo amin'ny 7 degré eo hatrany. Andao faranana ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny alatsinainy ary izay dia mbola mitoetra hatrany aloha ny oram-baratra any amin'ny tapany avaratry Madagasikara torak'izay ihany koa motsiraka Atsinanana iray manontolo ary ny akamaroany ny fatra maro eto amin'ny afovoantany. Omaina kosa any amin'ny ilany andrefana sy ny motsiraka atsimo andrefana. Na izany na tsy izany aza dia tombanana mitsitokotoko ihany izay rotsakorana izay na manila hoy isika. Ny vinan'ny maripana indray manodidina eo amin'ny 20 hatramin'ny 30 degré ho an'ny afovoantany, 4 hatramin'ny 30 degré motsiraka Atsinanana ary 20 hatramin'ny 30 degré ho an'ny motsiraka andrefana. Tsy misy fiovana goavana ny maripana ambony indrindra any amin'ny fatra avaratra andrefana Madagasikara iny fa manankatra any amin'ny 7 degré hatrany any amin'ny fatra Sofia sy Betsiboka. Izay mahakasika ny toetry ny andro fa indro atolotra anao indray ny tahan'ny falitony-drivotra teto Antananarivo sy ny manodidina. Ambany amin'ny akapobeny ny tahan'ny falitony-drivotra teto Antananarivo saika ambany na manodidina fetrona MS avokoa ny rehefa rehetra voaray nandritra ity herinandro ity. Raha mandrafitra ny toetry ny andro ao anatin'ny 3 andro avy jerena dia vinavinaina hijanona ao ambany hatrany ny tahan'ny falitony-drivotra eto Antananarivo. Dia izay indray vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro avy mame fotoananao ho amin'ny manaraka indray izay avy eto Madagasikara dia mirary farany herinandro finaritra ho anao. Veloma tompoko.